Salama daholo eo. Azafady aloha fa tena malahelo be a. Mahatra amin'ny laoka nandrahoako tao nefa raha fitoto. Za zany raha vao resaka vehivavy a, ny asin'ny mahavehivavy sy ny resaka tokantrano zany dia tsy maintsy misahirana ka ho anareo le zatra miteny hoe aza dia misahirana dia maharenina mihitsy aloha. Atsika vehivavy tena ekeko hoe tena mafy le ampirafesina. Tena mafy ary tena tsapako be le satria za olona manambady a, be da be ny olona akaiky anazy niaran'izany zavatra fa tena hitako tena nijaly. Fa na izany aza tena andao reto tsy ady lehilahy eny amason'olona ohatra indreny a. Na hoe ady lehilahy fotsiny a. Tsy tsika angely natao iady, tsika le natao edivana, tsika le natao arovana, tsika angely mpanjaka vavy. Aiza kiny izy mpanjaka vavy anala-barabatana zany? Aiza nisy mpanjaka vavy irefa iady atsena zany? Non, tu es trop belle pour faire ça. Je suis trop belle pour faire ça. Zao koa ny tsaroa fa nitabataba-ndry tsy anajanona ny adalany mihitsy fa vao maika izy mirehare-be hoe divantsika vehivavy. Matetika koa tsika rehefa ohatrandreny a dia le vehivavy foana nataontsika coupable. Dia tsika vehivavy ny lasa samy miady a fa le lehilahy irréprochable. Non, samy coupable ary zareo. Ary raha eo masonao aza dia le vadinao no tena coupable satria izy no namitaka anao. Manaraka izany, na reo vehivavy le mbola mahavita miteny tsy eo aminao mantsy ny toerana dia hainao ny mitsara azy. Raha teo akaiko anao efa voadaroka. Efa mibebaka zao dia tsy manompa olona intsony fa faran'izay tena hoe halako izany vehivavy a mahavita mampirisika ny vehivavy hafa, anala baratena, anao fika maivan-doha. Zavatra tsy mirepareny ininona mihitsy ny fihetsika ohatran'ireny. Vao maika manimba image reny. Rehefa tonga any an-trano raha tsy fantatrao fa mety vao maika voavonony le lehilahy iny satria hoe nanala baraka andry zareo. Farany, raha te hanana ny dignité tsika vehivavy a, na inona zavatra mitranga, mila manana maîtrise. Indrindra ny fihetsem-po manoloana ny lehilahy. Aza tonga dia mikorapadrapaka be fa aleo mihitsy aloha maka saina tsara dia miresaka. Raha ohatra tsy vita resaka tsony le zavatra, nefa mila afaty. Dia azo atao tsara ny misaraka. Oui, azo atao tsara ny misaraka. Oui, voalazan'ny Baiboly hoe azonareo atao tsara ny misaraka amin'ny vadinareo rehefa tratra nijangajanga izy. So dia avy indray madame Monika sy ny tariny dia hoe osy Paul hoe maneke ny vadinareo sy ny adalany. Non. Bisous daholo.